Arahaba finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy. Mbola mety hahazo vahana hatrany ny oram-baratra arahana tafiotra, avandra sy varatra ato anatin'ny 3 andro ho avy. Tsy ho lava resaka isika fa hiditra avy hatrany amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia hiseho ny sisan'orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy aty amin'ny manodidina ny Sambirano raha toa ka andrahona ny andro, ny aty amin'ny morontsirak'i Boeny sy ny aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky. Sisan'izay dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa dia hahazo orana tandrifin-drahona, mety ho arahin-kotroka, ny aty amin'ny faritra Itasy, Vakinankaratra, torak'izany ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Melaky sy Menabe aty. Mahazo izay orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izay ihany koa ny ilany avaratry ny faritra Anosy, ny aty amin'ny manodidina ny Sambirano sy any amin'iny faritra Bongolava sy Ihorombe iny. Sisan'izay dia ho maina ny andro. Ny maripana vao vinavina ho an'izay andron'ny talata izay dia 35 degré celsius ny ambony indrindra hitantsika aty amin'ny faritr'i Sofia sy aty Maevatanàna, 15 degré kosa ny ambany indrindra hitantsika amin'ny faritra Vakinankaratra. Raha ho an'ny andron'ny alarobia kosa dia hitohy hatrany ny oram-baratra ny any amin'iny faritra Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, ny ilany andrefan'ny faritr'i Vatovavy sy Fitovinany sy ny ilany avaratry ny faritra Anosy, ny aty amin'ny manodidina ny Sambirano, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Melaky sy Menabe ary mahazo an'izay orana tandrifindraona mety ho arahin-kotroka izay ihany koa ny faritra Ihorombe sy Bongolava ary mety hahazo orana tandrifindraona kosa ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty amin'ny faritra Analamanga. Sisan'izay moa dia ho maina ny andro. Tsy misy fiovana ny maripana fa 35 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra hitantsika aty amin'ny faritr'i Sofia sy Maevatanàna, 15 degré celsius kosa ny ambany indrindra hitantsika ao Vakinankaratra. Tsy misy fiovana firy ihany koa ny toetry ny andro ho an'ny andron'ny alakamisy, izany hoe mbola mitohy hatrany ny oram-baratra ny aty amin'ny faritra Itasy, Vakinankaratra, Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Melaky sy ny faritr'i Menabe. Mahazo an'izay orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izay ihany koa ny any Ihorombe sy Bongolava, ny aty amin'ny ilany avaratry ny faritra Anosy sy manodidina ny Sambirano ary mbola hahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay moa ny faritra Analamanga ny takariva sy ny amin'ny alina. Sisan'izay moa dia ho maina ny andro. 35 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra hitantsika aty amin'ny faritra Sofia sy aty Maevatanàna. 15 degré celsius kosa ny ambany indrindra hitantsika ao amin'ny faritra Vakinankaratra ao. Dia izay indray ary ny masaka azo natolotra ho an'ny androany. Mamehy fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.